Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata faharoa ny volana jolay amin'ny enora maraina ka hatramin'ny alarobia fahatelo ny volana jolay amin'ny enora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana raha ho an'ny morontsirak'i Madagasikara iray manontolo. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana mahalana any atsimon'i Sahambavy manomboka ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny rivotra ka ho manodidina ny 28 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo 5 metatra. Mety hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy moa ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, hanorina miatoato manomboka ny takariva ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe kosa ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 faingo 5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, hanorana amin'ny alina sy ny vao maraina be ary ho avy atsimo ny rivotra ka hanodidina ny 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny takariva ka mety hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 1 faingo 5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahonina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora, hahatratra 45 kilaometatra isan'ora ny alina ary hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 1 faingo 5 metatra, hahatratra 2 metatra kosa manomboka ny atoandro. Ho an'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankavoa, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ary mety hanodidina ny 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora izay hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny alina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 faingo 5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4 faingo 5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny morontsiraka Analalava, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora ary hivadika avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja 4 faingo 5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy tandrifindrahona vitsy amin'ny alina eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4 faingo 5 ka hatramin'ny 1 metatra.